Inona ny tokony atao raha heverina hoe autiste ny zaza? Raha hitanao miara-miseho ny ankamaroan'ireo toetoetra ireo dia mila mailomailo. Faharoa, dinio tsara ireo zavatra hay sy tsy hain'ilay zaza. Fahatelo, manantoana mpitsabo. Fahaefatra, miomana ara-tsaina anaiky ny fahasamihafan'ilay zaza. Ny tanjona dia ny ampaleo tena tsikelikely an'ilay zaza. Atongavana amin'izany dia ilaina ny mitady fomba manokana ifandraisantsika aminy. Toy ny amin'ny alalan'ny kilalao sady mampiala voly no mampianatra.